anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Manakoako. Anio ny fizarana voalohany. Ireto avy no anomena ny tantara, Solofo, Hery, Iaina, Sahondra ary Simonette. Io letsy volon-draozy a! Kapohy amin'izao letsy a! Akoho tsy velon-komana io ve letsy ataovy indray mikapoka dia kahoa e! Zay mihitsy letsy a! Zay zay hoa! Maka an'lah mihitsy aho a! Zay hoa zay! Zay mihitsy ny hum! Io letsy volon-draozy a! Zay! Fa ahoana e? Fa misy inona? Ka za miandry anao any an-trano ianao toa ela be ery aty an! Za zao mbola eo am-periny mihitsy ny akoho zao mbola eo ambony ringa eo ny antsika mihitsy zao no miakatra ao. Ka any an-trano tsy hisy sakafo. Dia tsy nahita vao nangalana vola mihitsy ve nareo raha tsy tonga aty Mahita ve eo aty aminao René a? Inona ary ty ataon'ilay ramatoa ty? Ameo izay misy any aloha fa tsy mety kosa Andraso izao aloha fa ka. tsy fantatra intsony izay nanaovan'ny zalahy ny akoho eo na sanatria misy manondraka ranon-tsakay ao ka raha resy eo anie ho faty Tsy ato nenao antsika koa aloha. izany foana fa efa hoe omeo vola aloha. Indana aloha mody fa rahariva mitondra an'izany e. Fa heverinao fa firy moa izao andro izao? Mba mahalala noana ange izay e! Sakafo atoandro ary mbola tsy nohanina ko rahariva ianao vao hitondra. Aty ary dia ndana aloha mody fa mahakamo koa nareo ka. Sy 2000 koa ve hahavita inona e? Ka tsisy aty fa vao miandry an'ilay akoho handresy ao e. Aza mba atao an'io moa rangaha fa tsy. Efa napetrako paozy any daholo ny vola taty am-paosiko taty ramatoa ty a. Ao rangaha mba itadiavo amin'ny namanao eo aloha fa inona ary ity. Za a, maika be aho moa ary an, tafaloha aloha andeha hiasa. Ary aza menomenona raha ataoko trondro maina foana ny Ah, laoka. izay ataonao any tsy maninona fa za aloha mbola ny saiko tsy any aminao mihitsy fa ary amin'ilay akoho ary foana. Oh René a! Dia gaga anao aho raha izao. Zay fa lasa ka, sy ny sermon-anao tsy ho taotranao vina. Tssy! Very aho vola. Maty ny akohako marina. Orianta? Ahoana e? Tary ose mba omeo rano kely aty aloha anasana an'le ty fa jereo ty manjo azy ato a! Jereo! Tsisy maso ila tsony ary! Andreraka. Ka maninona raha maka ianao e? Zany ve nampakana anareo de milaozanareo midorororo eo e! Malakilaky fa ity tsy azo laozana. Ka reraka mihitsy aho mihaino an'izao akoho isan'andro tsisy farany izao. Mihetsika kely ko akoho akoho. Fa raha tsy misy an'io konka nareo mihinan-kanina? Zay izao tsy nihinan-kanina mihitsy vokatry ny fisian'io akoho io. Aa maika fa jereo ty manjo an'ity akoho ty mangana eny ihany le ra de lasa tsy mety fafana fa haingana moa e. Aa ataovy nenao fa ianao no te hisahirana aminy eo, za aloha dia tsy mila an'io mihitsy e. Ary za ary mbola te hiteny aminao hoe tokony miala amin'io ianao fa mandreraka be ny fiainantsika ato an-trano ato. Fa heverinao misy zavatra haiko afa-tsy io ve ato e? An? Io mba zavatra nahatafita antsika hatramin'izay, dia ho ajanona ve? Sady dia gaga aminao mihitsy aho René a! Reny ve ny fiainana eny amin'ny fampiadiana akoho lahy eny? Tena tsy haiko mihitsy koa inona no nahatonga ahy nandeha nitsotsotsona kely aminao teny afa-baraka menatr'olona mihitsy aho. Tapi-tsofina mihitsy aho Ny niala teny. hadalanao no te handehananao iny ko 2000 ve tsy ho hitanao atao sakafo atoandro raha tsy makeny amiko? Teny ratsy izany amin'izay jilamboto ireny daholo ny iarahanao sy namanao aiza moa no tsy faikany ohatr'izao ny fiainanao. Ampahafantariko anao tsara ry Anta a! Fa noho ny aminao no nahatonga an'io akoho io resy. Tsy azoko. Raha tsy nitonatonana nanelingelina teny izay ianao tsy resy io akoho io. Tsy hitako mihitsy izay hidirako Ndry, amin'izany ary aza mba, mila vaniny a! mba fantatrao moa fa 200 ny paozin'ilay olona tamin'io e! Dina ndraraiko an'izany aiza izay 200 nentinao ary? 50 no tokony ho raisintsika amin'io satria nofan'ilay olona ilay akoho noho ny aminao dia resy satria nelingeleninao teo aho. Aza ahodikodina le resaka, sady efa tsy mitondra mody ianao an, mbola taraiky any an, zay tsy mihinan-kanina ianao voky any amin'ny adin'akoho anao any. Koa efa zany hazavaiko anao zany ny antony ko. Tena mialà mihitsy ianao amin'io zavatra ataonao io fa sady mahatsiravinana le fiarahamonina iarahanao andehananao isan'andro eny ary. Aiza ary ianao zany? Mpampiady akoho hatramin'izay nge aho mbola nisisika niaraka amiko ihany ianao e! Ka tsy nampoiziko ilay izy ko. Zany ny fiainana anatin'ny fampiadiana akoho ry anona. Zany ny zavatra tsy maintsy iainana, zany ny rythme tsy maintsy arahana. Fa nga tsy mba afaka miova kosa e na izany ary e? Ka inona moa no ataoko ko za ve afaka hi plonge dans le vide e? Rehefa mbola tsy mety atao aloha dia tsy maintsy mbola mifatoka ao ihany aloha. Sa hitedavako azy ianao dia ajanona tanteraka mihitsy ity resaka akoho ity fa manahirana ny saiko. Aleo rehefa matotra ny zavatra atao vao miala raha hiala fa ny saiko mbola tsy mieritreritra an'izany hiala zany aloha hatreto e! Misy vola ange io ry Anta e! Ka na misy vola tahaky ny inona koa ary ne tena tsoriko aminao fa Loka ange io zavatra ataonao io e! Izany ve no ivelomantsika mandritra ny androm-piainana? Ee, leo be an'izany resaka izany aho. Ary ao aloha aleo nasako an'ity akoho ity fa maty eto ity e! Ko maninona moa raha tonga dia mba tapahana ny tenda mba angalana rony fa za koa izany efa ela tsy nisotro ron'akoho. Inona? Zaiko. Sao dia mba mirediredy ary ity? Aleoko mieritreritra hoe ny tendako no tapahana ao atsatsika anao anaty vilany io toy izay io akoho io. Andre kaky ô! Aiza ve rangaha ko akoho feno trano io tsy mba omena ny olona na dia tapaka tongotra akory Fa ary mba atao rony. Fa heverinao ry Anta fa ohatrinona ny vidin'io akoho kely anakiray eo io nefa tsika manana firy io? Un million cinq nge ny iray amin'io e! Raha amidy zany ireo akoho dimy ireny ohatrinona ny fitambarany? Malaza tsy hinanana ohatran'ny vilia tsahona fotsiny nenao. Ody nenitoa a! Skay ve ndry ihany e! Mandroa. Ie fa heverinao fa iza ndray ah! Ataoko fa vahiny hafa mihitsy ko. Mipetrapetraha. Ie, mipetrapetraka kely fotsiny aho fa maimaika fa Ahoana, inona ny inona, za inona manko vaovao? miantsena dia mba nanararaotra kely mivily ato aminao fa tsy izany nenitoa no nanatonako anao a! Misy an'ity vato ity hoa, tsy haiko raha mba fantatra anao ity. Nareo manko mba mpahay an'ity resaka vatosoa ity ihany. Aiza? Namidy ity Namidin'olona 20 alina tamiko izy ity dia lazainy hoe lafo be hono a, fa somary maika vola izy izany dia namidiny tamiko 20 alina. Dia tsy haiko hoe mba mety hahazoako firy alina angaha ny tombon'ity raha amidy? Eto aty hoe jereko a. Ity e. Hum. Vato lafo vidy be ity ry kala. Lafo vidy ahoana ry nenitoa? Safira ity. A? Taiza no nahitandry an'ity? Efa hoe namidin'olona tamiko izay ho'ako. Iza no nivarotra azy? Olona nandalo fotsiny fa nga fantako izany e! Olona tambanivohitra kely izay izy. Vola be tsy toko tsy ho forohana ity raha amidy. Ohatrinona izany? Amina miliara. Miliara? Ie. Sao dia mba diso ianao ry nenitoa, vato kely tsa misy dikany io anie. K'efa hoe izany ko. Ko nahoana namidy ilay olona tamiko 20? Zara mba gagako. Sa izy koa zany mba tsy nahay? Ha! Tena faran'izay anankarena ndry. Dia aiza no hivarotana azy? Ao fa karakaraiko ity fa aza matahotra ndry. Dia tandremo be be resaka fa tafihan'ny olona amin'io ndry a! Ha! Zany hoa. Zany ve tsy mampatahotra ndray? Akombony ny vava manomboka hatreto. Sao Eny ary. mirediredy sy hoe namako akaiky ity dia ho tantarako Tsy azo hidevolena. tenitenenina Tsy amin'iza n'iza mahazo mihitsy izany. tenenina n'iza n'iza mihitsy. Tazono an-dry irery tsika roa irery. Eny ary ko. Dia izao ny fanaovana azy a. Avela aloha ity a, atelin'ny akoho. Atelin'ny akoho ahoana izany? Amena ny akoho e! Asaina hohaniny? Ie. Fa ahoana? Ka izy ity izany zavatra fanaonay e. Le vato ao amin'le aranan'le akoho no mifampikasokasoka amin'le vato ao. Dia lasa taopy be le izy rehefa avy eo. Izany an? Ie. Afaka firy andro izany? Iray volana ihany. Fa tsy atao latsak'izay kosa anefa, manjary tsy mivoaka tsara le vato. Ao ry nenitoa a! Raha azoko tsara izany teninao izany dia hanaraka tain'akoho foana aho izany mandritra ny iray volana. Humm tsy mila manao an'izany, iny vato iny nge tsy mivoaka raha tsy vonoin-dry mihitsy le akoho e! Hay ve? Izany hoe Ie. mijanona ao anatin'ny haranany ao foana izany? Ie fa saingy fotsiny an, Ee. tsy mahazo avoaboaka ny trano io akoho io fa atory. Izay aloha dia marina Ataovy e. andrimaso. Aza avela misy manakaikikaiky an'io koa, sady nareo koa be akoho be a, mitandrema ndry, vola be nge io e. Ny akoho an'le René koa ve ry nenitoa dia eto asiana an'io eo a. Ka efa lazaiko an-dry izay marina, dia ndry matotra tsara amin'io akoho io. Misaotra betsaka nenitoa a! Matahotra aho zany hivoaka ny trano, sao dia mba aterinao mody any aminay aloha. Humm rehefa tsy miteniteny olona fotsiny ndry tsy olana zany io iza mahalala an'izany. Eny ary e! Dia rehefa tapitra ilay iray volana dia hoentiko miverina aty aminao amin'izay ilay vato. Zay ka! Ah! Henjana akia izany fiainana izany. Ela ny ela fa tafita ity hanta kely marina. Enga anie ry nenitoa. Azon-dry vidiana daholo na quatre quatre na trano be na inona inona. Fa mivavaha mafy mba hipoaka tsara io zavatra io. Eny re ry nenitoa fa tsy adinoko ianao raha mipoaka io a! Ie, izay indrindra mantsy. Dia gaga anao mihitsy aho René a! Ny amin'inona e? Ty fitiavanao akoho e! Jereo ange ty paozinareo mianaka e! Humm. Dia akoho no lalaovinao, akoho no resahanao. Io ny safosafonao, io no orokorohanao dia gaga anao mihitsy trotrotroinao. Za nefa raha mba mahazo amin'izany na dia kely akory ary. Hay ve izany no mampalelo anao eo e? Tsy hoe malahelo aho ka. Humm. Fa maninona fotsiny? Mba milaza ny marina sy ny zavatra hitako aho ko. Hay, eny e, marina ny fahitanao azy fa ity ny zavatra tsy voadinika ao. Le tenin'ny Ntaolo hoe aza miady vintana amin'ny akoho e! Ah ndray! Satria ny akoho rehefa hoentina eny an-tsena lolohavina ary rehefa hoentina hiakatra izy trotroina sady tamatamazina tsara. Sady Dia mampidi-bola miaiky ange ho ary eo e! Efa zavaiko aminao foana izany. Eny e! Tsy aleo doika anao mihitsy aho amin'ity resaka akoho anao ity fa zao no mba tiako tenenina anao. Ohatrinona moa ny iray amin'ireo akoho ireo? Hum? Ohatrinona ny akoho anao a? Mahagaga ahy indray izay fanontanianao izany androany. Ianao ange tsy mba mpiresaka akoho izany mihitsiny e! Ka mba hividy iray aho ko. Sao dia ho adala re ianao ry Hanta. Hitanao ilay ohatry ny misy arc en ciel kely eo amin'ny lohany io io mba aleo mba ho an'ahy io e! Sérieux ve ianao e? Ataonao inona nefa? Mba ompiako rangahy, mba ho safosafoko koa, mba horokorohako koa. Inona moa ny olana amin'izany? Samy mba manana amin'izay. Mampime ahy ianao. Aa tena sérieux kosa moa izay resakako izay fa tsy tena tsy resaka mampime intsony e. Humm zao e! Ny tena marina afaka hividianako akoho ianao fa tsy ireo akoho ireo raha izay no tianao. Fa reo saropady reo tsy tsy azo lahaka aminao zany a! Ray ange mba angatahako aminao René e! Humm tena tsy foko. Hovidiako anie! Fa tsy hoe mihena fotsiny. Fa atanao inona aloha akoho e? Ompiana ve sa hohanina sady lahan'akoho be ange io e! Ompiako ko atao inona indray? Raha tena mila akoho ianao dia ndana mividy eny an-tsena. Eny betsaka azonao isafidianana. Reo tsy meko reo fa reo valeur be ko. Zay izany. Ody nareo ato. Mandrosoa e. Ndry. Andro Petrapetra. atoandro be io ve re dia mbola eo am-pandriana foana nareo a? Tsy en forme ko nga hita e. Ah dia asiany grippe no asiany tazo, ny sery koa mamely dia mamely. Tsy hay intsony. Ary nankaiza i Anta? Lasa mivoaka any an-tsena any izy. Dia ahoana izany nefa izaho izao saika mila anao mihitsy. Fa inona no ilain'i mama maika e? Tsy izany fa nisy court circuit tao an-trano tao dia simba daholo ny installation ao. Aiza any izy? Za raha vao mitsangana dia efa mitsireporepoko nga hita. Tena maizina anie ao an-trano ao e, tsisy zavatra mandeha mihitsy ao izao. Hijerevo olona hafa aloha fa tena tsy vitako izany ka. Dia ahoana iza no tediaviko eo? Mama koa otrany tsy mahalala olona marary Ka fa za tsy efa afaka zatra anareo ko nareo foana manao azy hatramin'izay. Sa misy olona mba hitanao? Tsy mampiasa aloha labozia na ohatr'izany e. Ka ny jiro vita labozia fa ny zavatra hafa e. Inona ary ny solution omeko anao eo? Za raha aty eto am-pandriana tsy afaka mitsangana. Ny raharaha raha zao tsisy toko ranony an, ny biby amam-borona ao an, efa mihiaka fotsiny eo. Fa tena marary be tokoa ve ianao io e? Zao hitanao eto am-pandriana eto zao. Koa maninona anefa raha miantso dokotera raha tena marary fa aza dia milalao aretina? Humm, tsy mila an'izany e, zavatra mandalo fotsiny io e. Efa mpanjo ange zao fa tsy vao androany e. Nareo koa moa tia mivoaka lava ty ko mety zay koa ne mahareraka anareo e. Tsy dia izany ry mama fa ny aretina koa rehefa ho avy nga hita ze ialana aminy a. Dia tsy mihinana fanafody izany? Tsia, tsy hay sahiranana anie izany fa servitana namalao e. Hum, hafa koa ny anao izany. Na izany aza aloha ka ohatran'ny tsy mandry anie ny saiko e. Hum, tsy maninona fa aza mieritreritra ianao e. Dia ahoana hoa? Sao dia mahita olona ary aloha ianao e? Izaho anie tsy mahita mihitsy. Hay ary ny ahitako olona eto am-pandriana. Nareo nge ohatra manao fanontaniana miverimberina izany e. Ka tena maika be ako. Humm, dia mitadiava vahaolana aloha fa tsy afaka manao an'izany an ka. Rehefa sitrana angaha raha ohatra ka mahandry ianao. Humm, andeha aloha rehefa tsisy vahaolana izany fa manaraka. Dia tsy hametraka kely tokoa ve fa dia andeha e. Ka za anie tsy nitondra afa-tsy ity fotsiny e! Omeo aty aloha fa tena tsy manam-bola mihitsy zay e! Dia 2000 koa dia hisy dikany inona? Tena kely tokoa, araka ny filazanao azy. Eny e, misaotra betsaka fa misy misy atao azy aloha ity e! Ohatrinona zao ilay akoho lahy a? Kay! Mavesatra be. Ohatrinona tony? Ohatrinona ilay akoho lahy? A? 205. Mbola miady varotra ve? Ha? Iny 207 miady varotra. Rasoka aloha sao dia mitsipaka matahotra an'ity a. Ary ny kelikely noho iny ohatrinona? Ty nga tsy ty ve kelikely sa ngeza? Ty atao an'ity ve? Aa. Ty zany 9100. 9100. Trano maharary izany. Fitaovana ngeza be fa mahafinana ngeza. Vola ary mbola tsy ampy. Ohatrinona ny vola? Efa henoko ka mavesatra tsara izy izany. Ohatrinona ny tena vidin-dreny? 9200 izy teo. Tsy azo iray alina izany ireo. Anao aloha hieritreritra kely aloha dia hita eo. Ihanta! Ihanta! Ah, nenitoa! Eh, manahoana akia? Manahoana ianao? Nanahoana ilay izy? Efa natao ve? Fa zao vao mitady akoho ety an-tsena zao? Mitady akoho ahoana e? Ilay izy nga mbola natao fa vao hividy akoho mihitsy aho zao dia izay vao hananina ilay anona. Fa reo akoho anareo be da be reo atao inona aby? Nga reo azo kitihana nenitoa? Ataoko akoho lampiadin'ny René aby reo. Dia handany vola am-paosy indray? Izay mihitsy izao ny olako eto, lafo be kay ity akoho ety an-tsena. 2005 hono aiza koa ny hahavitako an'izany. Izany ve tsy akoho ngeza be? Ie, ilay ngeza indrindra teo amin'ilay mpivarotra aloha ilay nanontaniako teo iny e. Ka tsy voatery amin'ireny akoho ireny e, fa rehefa misy vatombatony kely fotsiny dia efa mety. Tsy hita fa za akory nenitoa zatra mahita an'ilay akoho be an-dRene eo dia ohatran'ny hoe iny no nangalako repère an'ilay izy. Fa ohatrinona ny volan-dry any? 1000 izao ny aty. Ity misy 5000 ity dia tonga dia vidio. Dia ataovy izay azon'izay. Nenitoa koa any dia misahirana. Ndry mitaveravera ery, tahak'izay efa nisy herinandro ilay izy. Misaotra betsaka ary moa e. Zay, zay fa lasa aloha. Eny ary, saotra betsaka nenitoa a! Ndreikako ô! Fa inona ity? Maninona? Kay ve dia mividy akoho tokoa ity ianao? Amin'izay akoholahy. Dia maninona? Fa inona mihitsy aloha tena ketriketrehanao ity e? Sa hifaninana amiko ve? Zao samy mba manana ny anao anie tsy azo kitihana mihitsy e! Akoho lafa Io an, taka henoy be. tsara ataoko amin'izay tiako hanaovana anazy, raha tiako tapahana androany ary ny lohany io dia tapahako. Akoho lafa taka be io ve no mba ampanaovana amin'ny un pur sang? Dray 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 aza miteniteny foana ny vava. Io an, dia ampahafantariko anao mihitsy ny feno atao akoho lafa taka. Vao voakapoka indray mandeha io dia mitady lalana mody. Tsa! Aza manambany rasta hoa. Nenay tony an, na dia efa ho tapitra eo ary neny dia tsy mitsoaka ady izany mihitsy io e! Maninona moa raha mba mifampitsapa kely ahitana an'izany e? Ee. Io ny akoho farany ngeza indrindra teny an-tsena. Aza manao eritreritra taingina. Tezao tsara ny anao fa tsy hamindra aretina aty amin'ny anà aty koa. Aiza nahafantarana io zao raha voa mibarika tany an-tsena tany io dia hamindra Akoho aretina ato matanjaka an-tanàna ato. be izao koa ve rangahy ty voa mibarika? Humm tena mampime aty ianao. Fa hono tokoa aho e. Mampiady akoho ve no tena ketriketrika anao sa hoe inona? Tsy azoko mihitsy nge ry Anta e. Tsisy idiranao moa izany fa avelao eo fotsiny ny ahy e. Ka maninona raha mba hoe akoho vavy akana taranaka ary? Ee, aleo izany hoa fa mba omeo katsaka kely aloha fa serana be koa ilay akohako. Ao e, ao amin'ny fitoeran-kanina ao, ao anaty garde à manger ao. Fa dia miteny aloha izay a! Fa aza ampiraisina hatrany ireo fa tsy te hahita fatina koa rahampitso maraina. F'ee, nenah koa atokako mihitsy ka aza Heverina fa matahotra mamela ianao. mahazo moa ilay vonin-draozy io raha vao kapoka indray mandeha io dia mampamangy e! Dia nahazo namana ihany aho izany tiako, lohan'akoho iray trano tsika izany ato. Ianao irery no lohan'akoho fa nenah aranany. Fa na lohany na aranany izany moa efa mpinamana ihany tsika e! Andao mba asiako akamatra kely vitsivitsy ary reto mba ho valianao raha ohatra ka tena miray hevitra amiko ianao amin'izay resaka akoho izay. Mety? Tsy tairo e! Hono hoa, ahoana ary ny fomba fampiarahaban'ny akoho rehefa mihaona? Tsa! Izany koa ve dia ho sarotra e! Teneno e! Kokokokokokok. Euh, tsy mahay. Akory aby nareo. Shh! Aha! Hum. Ataoko fa mba hilaza inona? Manaraka indray ary. Inona no tena voankazo tian'ny akoho indrindra? Angaha moa ny akoho mihinana voankazo? Ny akoho nge tsy mifidy hohanina e! Afa-tsy ny maloto ihany. Paoma. Eh! Akondro! Tsy mahay n'inon'inona. Mbola misy ihany an! Mbola mazoto? Alefaso e! Inona ary ny fiantson'ny akoho ny hors-double amin'ny teny malagasy? Tsy tsy azoko mihitsy izany, aiza koa misy akoho miteny? Akoho sy bolamena. Reraka ty. Ie. Tena hita mihitsy ianao hoe lohan'akoho. Mbola mahita ihany aho e. Milazà ary aho quartier anankiray tena tian'ny akoho indrindra ao Antananarivo ao. Za ve tsy any Anosy be? Any Akorondrano. Ty mbola misy. Aza mbola maika ianao aloha. Milazà a! Mpilalao film gasy anankiray faran'izay malaza ianao eto Madagasikara. Ary hatramin'ny akoho ary mijery ny film-ny. Za ve tsy Jackie Chan? Efa hoe mpilalao film gasy ko nareo Eh ko. oui! Ianona? Iza? Landy. Eh! Nefa akoho mba mazoto. Ty ary, faramparanako an! Milazà inona moa izany ny filazan'ny hoe movance amin'ny fiteny malagasy e? Movance ihany na movance ihany? Movance. Amin'ny teny gasy e? Amin'ny fiteny malagasy e? Antoko politika. Ii, saika marina ihany fa nefa ny tena mahalaza azy an, akoholafy. Fa taiza daholo no nahitanao an'izany e? Ianao efa teny amoron-dranomasina? Ie. Dia izao any akoho koa mba mankeny amoron-dranomasina an. Manao bain de soleil indraindray. Fa mbola ho entiko ireo akoho ireo fa ny tiako hahatongavana, milazà zavatra tian'ny akoho eny amoron-dranomasina eny, zavatra anaty ranomasina any moa izany. Harena anatin'ny Foza. ranomasina ilay izy. An? Foza. Ilay foza kely eny amoron-dranomasina ireny Hum, angaha tena no tsy haiko ankoatran'izay, jerena. ankoatran'izay. Pirina? Sa inona? Eny amoron-dranomasina ve izy pirina? Aleo lazaiko fa vendrana be nareo. Akoho Akoho randriaka. inona? Ee, tsy lany lainga Ee, mihitsy ianao aleo ity. hijanona fa vendrana, resiko ianao raha izay. Tena lohan'akoho marina ianao. Zavatra tsy hitan'olona rehetra rehetra izao hitanao daholo amin'izay tonga dia akoho daholo ny valiny. Ka marina izany. Eny e, ity ny farany ary e. Mbola mahita be dia be aho fa ity no teneniko aminao farany. Inona ary a no mozika, karazana mozika moa izany e, tena tian'ny akoho indrindra Tsy eto raha izay ambonin'ny dia tany? fantako, Inona? tena fantako tonga Tena dia tian'ny fantako. akoho a? Jazz. Fa ahoana? Ko ny akoho tia zavatra milamindamina ko. Ee, za nge nolazaiko hoe vendrana ianao e. Acoustique. Mozika acoustique. Mandroso anao dokotera. Nampiantso anao mihitsy aloha fa misy zavatra tsy milamina mihitsy ato aminay ato mahakasika an'ireto akohako ireto. Fa ahoana, inona ny olana? Ndao aloha jerenao mihitsy ilay izy aloha dia tsy haiko mihitsy izay manjo azy e. Ndao ato fa ato an'efitra ato izy, ny anay mantsy ny akoho ato an-trano fa mangatsiaka ny andro dia somary apetraka an-trano. Ohatran'ny tsy mety izao tranony izao a! Fa ahoana dokotera? Ka tokony hahazo masoandro tsara ny biby ko! Eny, avoaboaka ihany izy ireo indraindray rehefa mba mafanafana iny ny andro fa tsy Hay dia hoe ve? mijanona ato foana ka. Dia ireo izy ireo izao manjonitra be ny anankiray ohatran'ny efa tsy mihetsika intsony angamba ity sa maninona? Fa inona ity manjo azy? Tsy haiko fa ry zalahy ireo a! Inona aloha sakafo omenao azy e? Ohatran'ny sakafo rehetrarehetra mihinana noho ny retraretra ary ireo anareo a! Mihinana fromage a, mihinana voatabia a, ny hena mihinana isan-kerinandro, ny katsaka moa tsy lazaina intsony. Dia inona no mbola mamparary azy amin'izany rangahy ty e? Sady ireo ange ary dokotera ko mitsindrona a! Ouch! Fa inona dia inona ny tsindrona ataonao aminy koa nefany? Tsindrona mampatanjaka zany e! Ka Ka tsy hita fa. misy anarany ny tsindrona fa tsy hoe mampatanjaka fotsiny ko aiza ny tsindrona ataonao aminy? Ka ho any am-papiady koa moa dokotera efa misy any am bany akama any zany efa be dia be ny fanafody mampatanjaka ohatran'ny hoe somary mba misy cocaïne kely indraindray dia iny mampatanjaka azy e! Dia eo ary mba jereko ilay izy e! Reto. Misy Misy karazany roa ireto dia ampifanapohana ilay izy dia eo amin'ny dix millilitres eo no atsondrona isaky ny akoho anankiray. Izay indray mandeha izay ihany. Ireny. Tsy haiko ilay izy fa ohatran'ny tsisy boite intsony fa ny tavoahangy kely nasian'ny zalahy azy a. Ohatran'ny tsisy fofona mihitsy izy izany e. Izany ve? Eh, rano tsotra ity. Rano mangatsiaka ny anao. Maninona? Rano tsotra, rano io fa tsy fanafody. Knefa ange io aby ny antsondroman-dry zalahy nikohana e! Eh, voafitaka ianao izany ko. Maty aho ry akohako. Izay no mahavoa an'ny akohanao io. Rano mangatsiaka hoe no natsondrona an'ireo akoho ireo izany? Tsy, ny fijeriko an'ireo ohatran'ny tsy ho avotra a. Jereo ireto izy tsy mahazaka ny lohany intsony fa mitanondrika amin'ny tany. Radoko a, sao dia mba misy azo atao aloha mba hamerenana ny ainy fa za re ranao tonga eto e! Eny e, misy famelomana ihany aloha ny entiko aty fa fialana nenina ny ataontsika. Ny fitahan-dry zalahy ianao. Fa angamba tena mahery an'ady be angamba ireto akohonao ireto dia nirona ny sasany? Reo tena teneniko aminao fa reo no tena mamelona anay mianakavy ato zany, nay mivady moa zany e! Reo akoho reo. Voa ianao zany ko. Tena tsy vanona rangaha ny namana. Voafitaka ianao. Tena Ao ary, sabotage ty. ao aloha ary. Hitanao? Jere! Tsy mahatraka intsony ilay akoho. Hay! Toa nanjonitra koa ny anakiroa e! Ho tapitra maty reto raha tsy Tonga dia mba voavonjy. vonjeo le anakiroa dokotera, tena marina. Ny anankitelo izany rehefa hoe tsy avotra Eny intsony e, fa ireo roa ireo mba tsindromintsika vonjeo. aloha. Ao, raiso ary, raiso, Hum, raiso. ao. Tena efa, tena efa, sady efa maivana kely a. Mangovitra izy izany a! Hitanao fa jereo mi-vibre be mihitsy azy ny tena tsy zakan'ny ainy ilay zavatra natsindronao azy. Sady ohatran'ny efa glacé be izy izany, mangatsiaka. Hum, fialana nenina ity. Zay, eto ity indray tsy raha itsy. Hitanao Atao fa tsy atao mikaraika intsony. mitsipatsipaka be ilay anankiray vao nahazo ilay fanafody. Tena tsy nihetsika Vita. tony to. Vo, tapaho haingana ny tendany, tapaho haingana fa tsy maty io. Ka eo amin'ilay tapahana, tsy any ny olana fa le akohako maty mihitsy dokotera no mampalahelo Tsy ahy. aleonao ve tapahana dia hohanina aloha toy izay avela ho faty Tena fotsiny eo? nenay a, ny akoho tena tianay tsy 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 hohanina hohanina zany zany? fa alevina. Eh. Very aho dokotera, aiza tsony ny ataoko akoho otran'ireo indrindra fa le volon-draozy mitsipatsipaka io a. Maty aho akohako. Very aho e, nilaozan'ny lisany aho le zay. Eh eh, aza manao an'io Mafy amiko zao rangaha ty e. dokotera. Ali, tsy tena ny namoizako ny ray aman-dreniko any am-pasana tena tsy mahay tsy mafy noho izao e. Aiza koa moa e. Tena marina lazaiko aminao zany fa Mividy tena. eny an-tsena dia vita e. Aiza ary ianao izany? Inona ary ity manjoretra ohatry ny akoho voam-barika ity? Ndao hihinan-kanina? Mbola malaina aho e, tsy misokatra ny vavoniko. Ianao ary efa hatramin'ny alina no tsy nisakafo? Sao dia adinonao izany? Ka ohatran'ny mbola tsy te hihinana na mandraparahampitso maraina ary e. Ho reraka eo koa fa ataovy. Tsy dia efa lao aho izao. Ndao rangahy fa tena rona koa any ity. Sady izay koa akoho ny laoka. Tsy hihinana aho. Tsy vitako ny mihinana an'io. Efa firy taona ianao izay tsy nisotro rona koa ka izay mba misotro kely an'ity eo maninona? Hohaniko aby any. Raha mba tsapanao mantsy. Tsy akoho ve rangahy dia hampanao anao ohatr'izao? Maivan-danja aminao ilay izy fa mavesa-danja amiko. Fantoka loatra amin'ilay akoho ianao dia izao ny alehany. Ka tsy foiko e. Indrindra fa ilay vonin-draozy. Mafy amiko izao. Dia mandra-paharoviana ianao ny anjetiko ohatran'io? Mandra-pahafaka ny foko e. Mandra-pahazoko ny solony. Mandra-pahitako an'izay akoho hahavita ny vitany. Matsiro anie izany marina mafy maninona ary no tsy nihinana hatramin'izay. Ianao koa rangaha tsy vitan'izay mamendrifendry fa mitsamitsam ohatran'ny kisoa mihinan-katsaka ohatran'io a! Sy moramora kely ny vavanao rangaha fa tena ny olona ary izay vao mba maheno tsiron-kanina nandritra ny firy taona. Zany le hoe fahorian'ny sasany ifalian'ny sasany. Tena tam tena ianao mihitsy angamba ny loza an'ireny akoho ireny. Ary aza manapa-ko teo moa fa mahandreraka e! Aleo aloha ny hihinan-kanina dia raha voa tsika miresaka. Aleo aloha aloha hivoaka any an-tokotany mihitsy sady hieritreritra lalina fa tsy tsy milamina mihitsy ny saiko e! Ndana ary e! Dia rehefa afaka ny fonao an, verena ihany fa hisako anao ny vodiny fa tsy kitikitihako mihitsy io. Ss mahatsiravina an! Hay se mahatsiro izy izany leretsy marina. Ary takininana koa foana ato ho ato raha izao ny fandehany a! Amin'ny herinandro indray mantsy izao dia efa ho vonoina ilay fataka kely io. Feno indray volana izay nitelomany an'ilay vato. Dia ataoko ahoana re izany sa ve ary amidy eny amin'ny mpivaro-kena ilay akoho e? Ee, aleo aloha ho hita eo ka. Nefa ohatran'ny tsara koa ilay mihinana akoho a! Elaela vao mahita. Dry. Kay niditra sahady? Efa afaka angaha ny fo? Hum, reraka aho dia ndeha hatory e. Aza dia mampijaly tena ohatr'izao moa ianao e. Mba mampalahelo anah koa ny mijery anao ohatran'io e. Eny e, efa ezaka amboatra ny saiko ihany aho. Hitanao, ilay akoho lafataka keliko ambanimbanianao isan'andro iny, tena miteny aminao aho ary mi-garantie fa io ny hanavotra ny fiainantsika atsy ho atsy. Himehy aina na dia efa tsy te himehy aza. Efa noteneniko ianao fa akoho fataka tsisy ilaivana azy io hoa. Eny e, manaiky aho fa tsisy ilaivanao azy izy androany, fa io nefa ny hanova ny tantaram-piainantsika rahampitso. Ho hitako eo izany. Loza! Andriamanitro! René a! René a! Inona e? Avia aloha! Inona ary izao antsaosonareo izao ohatran'ireny hoe misy maty ireny? Lasa aiza ny akohako? Le akoho fataka kely ve? Lasa aiza hoa ny akohako? Ii, zany koa ve dia mpivazavaza be ohatran'izany e? René a, tena ataovy resaka matotra rangahy fa ianao koa izany. Ii, nisoloako an'ity hitanao io. Maninona? Nisoloako an'io aho. Nanindry vola kely aho dia nisoloako an'io pur sang vao kely vao Tena kely dia kely very io. Andriamanitra o, tena zay vao very, very Inona no hahavery tanteraka. anao amin'izay akoho tsisy dikany iny e? Shh! An? Akoho tsisy dikany ahoana fa misy dikany iny rangahy matoa nopiko teo a! Fa tsy azoko mihitsy ary izany. Lety e! Shh! Dia namidinao aiza? Tonio aloha ianao fa inona ary ity e? Akoho aby ve dia ampanao ohatran'izao? Fa nataonao aiza hoa le akoho? K'efa hoe namidiko hoa dia nisoloiko Dia ny kely namidinao dia tany amin'iza? Andriamanitra o fa misy Le olona mihitsy no tiako fantarina, iza no namarotanao Fa anazy? fa mampiova n'inon'inona izany e? An? Misy vato sarobidy rangahy ty any ankibon'iny akoho iny a! Inona? Sao dia manofy ary le ramatoa ty? Tena Orianta? vendrana mihitsy ty. Tokony mba niera tamiko ianao e. Ny akohonao aho rehefa kitihako miera aminao foana aho dia ny akohako kitihanao tsy miera Andao amiko aloha any ianao. an-trano fa aty amintsika aby mason'ny olona ka. Aty an-trano aloha fa tsy azoko mihitsy izany. Inona intsony ny hidirana any an-trano fa ndao any Avia amin'ilay aty olona an-trano fa nivarotanao azy. mahamenatr'olona avia. Eo, fa inona tsara ny vato maninona, vato sarobidy ahoana? Misy vato-na prime any anatin'ny kibon'iny akoho iny. Vato avy aiza dia vato taiza? Dia iza no niteny hoe tao anatin'ny akoho? An? Za mihitsy no namahana an'le akoho e. Fa taiza no nahitanao vato nampidirina anatin'ny vavan'ny avokavoky ny Tantara akoho e? lava be zany fa le olona hoa no tokony tedavina aloha fa very any le akoho. Aa, azavao miadana aloha fa azo Henoy tadiavina le tsara ary, olona. mangina ianao aza miteny intsony fa makamo anah. Nisy olona nivarotra vato tamiko, azonao? Oviana io? Tamin'ny iray volana lasa. Koa tsy niteny an'izany tamiko ianao hoe nisy an'izany tato e! Ka za ve nanam-po an'izao zavatra hitranga izao e! Sady saika mba ataoko surprise aminao ilay izy. Andriamanitra, fa vato inona? Vato sarobidy safira farany top. Inona? Safira? Efa nentiko tany amin-dry nenitoa, dia hozy nenitoa hoe mbola tsy mety amidy ity izao a, fa ampidiro any anatin'ny haranana koa hozy izy dia hodioviny ilay vato ao anatin'ny haranany ao, dia hivadika top izy afaka iray volana. Za izao nieritreritra hoe hovonoina ilay izy androany. Kay sendra an'izay tondrombelona tsisy saina. Vetivety, nenitoa iza aloha? Nenitoa anay ko iza indray nenitoa anay ilay mpanao vato iny rangaha ty a! Hein, tohizo. Tsisy tohiny intsony fa zay ilay resaka. Fa ny défaut anao tsy mba niteny tamiko ianao ko. K'efa hoe mba atao surprise hoako. Ary ohatrinao aloha ny hangezan'ilay izy e? Ohatr'ity. Ah, efa lehibe ihany izany, efa amina miliarany izany ry Zay Ada. hoe hoa! Andao ary, tsisy hatak'andro fa tonga dia jerevantsika ilay olona. Aiza ilay toerana? Andao fa aho mahita azy. mafy ry se mba ho hita izay akoho izay mba hisy ny fiarovan'Andriamanitra. Ianao mihitsy no tena tokony hivavaka mafy, faute-nao daholo izao izao. Eny e, efa mivavaka ihany aho rehefa hiakatra ny akoho fa amin'ity tena atao vavaka matotra mihitsy ka. Mba tsapanao ve izany? Ndao aloha e. Sady efa sempotra be aho izany fa ndao haingana ka. Io. Ao ve ilay olona? Io, io, io. Iza amin'ireo? Mbola mivoha ny tranony ka. Andraso fa Hay anontaniantsika. ve? Ody ry Ingahibe a! Ahoana izay? Azafady aloha fa Ahoana tena René? ohatran'ny mbola sempotra be aho. Satria fa misy Hono inona? aho e, le Eh? akoho teo averina fa tsy mety ny ankiziko. Averina ahoana? Tsy mety madama fa ty ny volanao dia alao averina le izy dia Ie, averiko izay le akoho mihitsy no kelinao e. nandehananay ity dadabe a. Ih, fa inona ary ity ataonareo ohatry ny manao varotry ny manantena? Ao fa itadiavako tsara noho iny ianao raha resaka akoho fa iny tena tsy mety e. Iny zany mba ohatran'ny mba nitondra vitana ho anay dia tsy fonay e. Ka ny olana anie e, tsy hoe tsy izaho no tsy manaiky fa efa tsy eto amiko intsony izao ilay akoho e! Inona? Very Andriamanitro ô! Oh, mangina aloha ianao. Fa aiza ilay akoho? Efa lasa eny an-tsena akoho. Eny an-tsena aiza? Eny amin'iza? Any amin'ilay anabaviko iny izy izao. Anabavinao iza re ry Kiaka? Any amin'i Razanina e! Toky fantatrao Razanina? Eny, fantatro Razanina fa aiza misy an-dRazanina Eny izao? an-tsena Sabotsy. Aiza ho aiza ao? Ao am-pivarotra akoho re. Sy ianao koa andao dia tavolainga-kaingana fa laozana be Dia ahoana fanontaniana ny fomba ihany. ahitako azy? Ety, fa hono aho aloha fa misy inona toa Aa, sempotsepitra be aty nareo? tsisy n'inon'inona re fa le akoho tsy mety madama. Fa angaha akoho halatra izy iny? Aa, ndao fa ela be zany dadabe fa Ety, anay mbola maika sao dia tsy tratrako fa sao dia misy efa lafo inona ao re? sanatria. Eny ary ko, vonjeo eny an-tsena izy e! I, ao fa dia ho Misaotra eny anay. betsaka dadabe a! Ie, andao ry Hanta. Fa izy nefa zao tsy hamerina tsony ny akoho aminareo a! Akoho efa novidiany iny ko aona moa no omeny anareo tsony? Dia tsy maninona re dadabe fa ze ifanarahana ihany dia mety foana. Tsy navidianay ary zay dadabe tsy maninona mihitsy a! Ie. Raha izay angaha? Aleo zay aloha ho any ka, tsy mandry mihitsy ny sainay mivady. Fa misy inona koa re ry René e? Tsisy niniana ry dadabe fa zay fotsiny averina le akoho e! Ndao amizay andeha ka! Mba fantatrao nga zany razanina zany? Ie, any izay ramatoa mangozohozo izay. Mangozohozo izay ny tarehiny rehefa miresaka izy. Efa zokinjokiny izay ihany izy, efa atitr'atitra zokin'i dadabe io ary. Afa-baraka Any hoe angamba. miatoka akoho, mivarotra akoho izay no tena nataony hatramin'izay dia izay no nahafantaranay azy e. Ohatran'ny tsy eo ambony tendako intsony izany lohako izany. Mahereza ry se a! Mahereza fa hita eo e! Ho henjana any ianao rangahy ty nitady an'iny akoho iny amin'ireto akoho be da be ireto. Toa tena zavon-tany tokoa izany akoho izany, ireo ve tsy efa misy efa ho 200 isa? Amin'izay mitovy daholo ny paoziny. Dia inona no atao e? Tadidinao angaha ny paoziny? Paoziny tsy tadidiko! Dia dia ahoana ny hisavanao an'izany amin'ireo akoho be dia be ireo? Ilay kofehy namatorana azy, ilay hitanao ilay kofehy manga kely tamin'ilay patalohanao notapahana iny? Iny izao no mety ho ahafantarana an'azy. Izay ve sisa ny ahafantarana an'izay akoho Izay izay? ny ahalalana azy, ka ahoana moa jereo ireto akoho copie coller be ireto? Ao tonga dia batabatana tsirairay aby ary e! Ao, atomboka fa ela loatra. Amin'io izao 20 ilay kely a! Tsy izy iny René a! Tsy izy iny, Ty apetraho. indray ary. Iny 250. Tsy izy iny efa miteny hoe mangamanga. Itsy e! Itsy René a! Hitanao itsy? Itsy ampitan'ilay fotsifotsy loha kely Aiza itsy. izany e? Io misy kofehy mangamanga ny tongotrany. Iny izay aloha 30 kosa e! Ty ve? Izy ty? Mangamanga ny tadiny io. Tsary manga ohatran'izao ilay izy. Tsary Ankoatra izy ny io. rofia nataon'ilay olona taminy. Ry indray jerena ary. Ty. Iny 270 indray iny dia amin'iza no nalanareo? Ary ty hoe? Ty René? Ty koa mba batao ty menamena ty. Io ty. Ee. Aiza ihany ary sao dia mba diso fitadidy ianao. Fa maromaro ve ro alainareo sa manakory e, toa batrana aby reto izy. Aa tsy izany bebe fa misy akoho tadiavinay dia izay no somary mahasahirana kely anay ato a. Ny akoho tadiavina ahoana izany fa angaha nareo very akoho? Aa bebe a, tsy hoe very ka. Tsy hitako re izany hazavana azy bebe fa izao saika hanontany kely anao hoe i Ingahy Jo anadahinao iny nitondra akoho teto? Ingahy Jo? Ie, isan'andro izy manatitra akoho eto foana ko. Ka tsy tamin'ny maraina fa vao eo izy izany no nisy akoho anay nividiany dia hoe efa tonga ny aty aminao eny. Kay ve le akoholahy mena kely iny ve Zay, izany? zay mihitsy bebe a, aiza le izy zao? Efa lasa iny. An? Andriamanitra o. Lasan'iza ramatoa? Lasa vao haingakaingana eo, ramatoa fantatra tsara aloha izy e, mpanao an-tselatra ambadika atsy naka azy teo. Ah, zay vao vita ny tantarantsika René a. Fa misy inona e? Maty zay le akoho e. Ah, io ry bebe a, aiza hitanao le olona? Efa ohatra ambadika ato ka nareo koa. Zao bebe a, alao omenay vola ianao tsy maninona zay karama tadiavinao fa mba ampiandraso olona aloha ny tsena dia alao mba hiaraka ho any antsika mba hijery an'le olona nividy azy zao dia zao e, Tsy efa alohan'ny maty hamonoany ve azy. zay René a? Mangina aloha se a, aza manary toky aloha e. Efa ela ve sa hafiriana zay no nahazahoany azy teo? Sy voatsasak'adiny angamba zay ka. Tena andao ho any e, ataovy zay mety bebe a. Hono hoa ry reto a! Fa nga zany akoho halatra iny? Izy tsy akoho halatra bebe fa tena lava be ilay tantara fa andao aloha mba vonjena fa tena maika be anie ny ilainay anazy Tena e. tsy voavazavanay eto re bebe fa andao izao dia izao dia mba handeha. Tsy maninona Alao izay aloha vonjena karamanao. haingankaingana izay dia hazavainay aminao ihany rehefa Mba amin'ny apetraho fotoana amin'izay tokony mampety azy. hametrahana azy aloha ilay akoho dia andao tsika handeha e. Andraso aloha atsoako Ramary e. Nanahoana hono? Mahereza ry se a! Efa miketrika eo ny fiainan'ilay akoho fa efa vonoiny. Maty Andriamanitro. Shh! Lety Tsy nety ny antsika e. Shh! Inona ary ity Andriamanitro? Mahereza fa atao hoe izay angamba no anjarantsika e. Izay no anjarantsika ahoana? Tsy anjarantsika izay nanankarena sy hitiritirina amin'ny harem-be izany. Tsisy an'izany ry René a. Koa izao ary ko izao hitanao izao. Zavatra efa tonga teto am-pelatanantsika ve dia ahoana no tsy maha anjarantsika an'izany? Ihanta, aza manimba fisainana amin'izany ianao fa ny harena ange fitady e. Tena reraka ny saiko marina. Tsisy azo atao ko atao ahoana ka dia efa fohy izany e. Ohatran'ireny nafoy retraretra ireny. Ihanta, aza dia mampijaly tena mifarafaorina amin'izay akoho anankiray ry se a. Fa heverinao fa ilay akoho ve izany no mampitomany ahy e? Fa ity harena be votsotra efa teto am-pelatanana. Noho ny hadalanao ihany izao. Koa inona ary no azo atao amin'izany e? Andao eto mody aho fa tena tsy zakako intsony izany. Rano raraka iny efa tsy azo raofina intsony, koa inona no solution ataonao? Hum! Hono ary Ihanta a! Ihanta, henoy aloha. Inona? Ary maninona moa raha ohatra hoe savahantsika ny ordure-n'ireo mpanao hotely ireo fa tsy maintsy hitantsika any izay? An? Ndany ianao raha hisava. Tena tena hevitra mety anie na zay e! Fako be amin'ny taonina io ve teza nahitanao Tsy an'izany? maninona fa miala nenina tsika e! Tsy maninona izany! Marina fa mifangaro aby ny maloto rehetra rehetra hatramin'ny volony sy ny tainy sy ny karazany fa sao dia mba mety izay no ahitantsika azy e! Fa tena sûr ve ianao fa le akohako ny ao e? Ka efa mazava ny tenin'i Rabebe hoe le akoho tamin'le anadahiny namidiny tamin'ny mpanao hotely dia ao le izy. Marina fa nisy akoho nikambana taminy novolosana fa ao anatin'izay le antsika ao anatin'ny fako ao izany le zavatra. Raha ny fieritreretako azy aloha a! Sh! Raha mazoto ianao dia ataovy fa za ndeha hody. Ndana ary e! Dia henjana koa akia izany zavatra tantarain-dry izany. Vita ry mamako. Dia aiza izy izany izao? Fa mitady an'ilay izy any amin'ilay fakon'olona any e. Dia manilika soridiran'olona any ve? Dia tsy haiko aloha ry mama izay ataony any fa tena ni-insiste mihitsy izy hoe aleo hono tedaviny e. Mbola tsisy otran'izany indray ki marina. Fa raha hita kosa aloha izay mama a! Ozy manko ny nenitoa manko no efa niteny valeur an'ilay vato tamiko fa tena lafo amina milliard hono ilay izy. Sady izy Nefa mahafantatra tsara ie, an'ireny. vato kely aza izany, tena vato kely nefa tena lafo be hono. Raha hita marina izany tena hanan-karena nareo Izay ko. anie no tena namparary fo anah ry mama, za aloha tsy mino intsony hoe ho hita izany e. Inona indry fa tamy? Dry! Ary inona ity kitapo be nentinao sady toa masiso be ery Reto izy e! izany? Nentiko daholo mihitsy izay tao fa menatra be aho nijerijeren'ilay olona dia Inona farany no nentina? niraofiko ilay dabapako ilay olona ataoko anaty gona dia ity nentiko ity. Andriamanitro ô! Tsy mbola nivorahako mihitsy aloha fa mbola izay tany ity nentiko ity. Andriakaiky ô! Dia ho tedavina eto izany ilay izy? Efa nanontaniako aiza koa misy dabapako dia hoe ity ihany fa narian-dry zareo fako. Fa tsisy mipetrapetraka intsony any fa fatso daholo. Dia ho araraka iza iny? Ato an-trano ato ngahy hijerevana intsony izay hanaovana azy fa dia araraka amin'izay mety eo e. Masiso be Tsy kosa moa maninona. e. Hoe dia Aa, atao aleo ery an-tokotany ary e. Ato an-trano fa tsy any an-tokotany fa tsy fantatra intsony izay fiparitahan-javatra eny. Tsy maninona fa miaritra kely. Andriamanitro. Ao Avelaro ary le e. drap. Ty. Le drap avelatra. Ty. Haingana, malaky fa efa tena tsy ombiomby ny aiko. Ao. Eo. Ao a. Aa. Alefaso ary e. Aza mitapin'orona moa fa mba miareta kely e. Enjana ity. Reo. Reo. Aa. Ameo sachet kely aloha fa tena tsy vitako manao an'ity amin'ny tanana ka tena foana marina e. Ah! Hay raha olona hatramin'ny Ao e. posin-jazakely marary kibo ity raisina Efa daholo. tsy hijerena intsony izany. Ody ô! Iza koa ary izany e? Ody! Nenitoanareo izay Nenitoa izany. Mandroso nenitoa a! Oadray! Fa inona ity ataonareo? Hay! Toa misy zavatra maimbo be. Tsy hita nenitoa fa. Ao nenitoa ampio aloha mba hisava zavatra ato anatin'ity fa misy zavatra very Le ato a. anona nenitoa hitanao le vato ah hitan'i nenitoa moa le akoho le akoho le akoho e aa tantara lava be le izy a fa zao ato anatin'ity fako ity nenitoa le vato a ato ny niafaran'le vato ato de vao mitady azy zay. Oh reto a! Kanefa ny hahatongavako aty izao dia haka an'ilay vato mihitsy fa tonga ilay vazaha hividy azy. Ahoana tsara ve ry neny? Zay hoa! Andriamanitra ô, dia ahoana ary izany e? Karohy haingankaingana reto a! Efa mikaroka aho izao e, efa tena mikaroka. Nefa izao raha vao tsy hitantsika izay dia lasa indray izay Tena vazaha efa izay. voakarokako daholo ny antsasany manontolo, ilay fako manontolo satria tsy maintsy trier-na miadana mihitsy fa sao dia mba lasa eny amin'ilay efa voafidy. Sao dia mba ty reto izany a! Aiza? Aa tsy izy ito. Shh! Ataoko fa mba izy a! Vato mangamanga le izy fa tsy ohatr'izao e! Karohy ihany ary aloha. Ary sao dia ty kosa e! Ito! Izy mihitsy ity! Zany ve? Ao e! Ito, ito le izy! Ie! Ô ry reto a! Za koa ary mba Tena izy ity! Tena izy izany ity! Henoy aloha fa janonareo vavariana eo nefa jereo ity torana ato anaty fako ato! Oay! Fatiko! Hay! Ô ry lanitro! Kosokoseho fa ato anaty fako no mihoaka! Jereo reto fa ao amin'ilay tsinain'akoho mihitsy any ny vavany e! Manakoako. Nandrenesana ny feon'i Simonette, Sahondra, i Aina, i Hery ary i Solofo. Mbola hitohy.